Coucou daholo nareo rehetrarehetra, verina ato indray aloha fa tena mahatsiarotsiaro anareo e! Ry zareo a, tsy voatery hoe hety foana izany ny zavatra atao e! Fa indraindray izany mbola latsaka any anaty lavaka ihany koa. Mba fantatrareo ve fa naharitra adiny firy aho nanao an'ity karazana fatana frisé ity? Tao anatin'ny adiny 2 sasany nanaovana anazy. Aolona ka tsy ka aolona ka tsy ka aolona ka tsy mety daholo, sasana aloha aloha iny mba milamina ihany. Fa teto amin'ilay fanamboarana an'ilay fanodikodinana amin'izay izany an, tsy nahamely ilay izy satria namboarina daholo. Manana karazana anankiroa sa telo namboariko teo nandramana teo fa aolana, misaringodringotra be ohatran'ny inona ilay volo avy eo. Ambonin'izay koa ny tena matahotra sao dia tapahan'ny jirama eo tokoa ny courant dia vao mainka loza. Ny tanana anefa may, ny tena mba te ho mbolambola, mba te ho manjamanja. Eh! Dia tsy rariny mihitsy ilay izy. Natao, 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 natao dia farany sodosodomina dia lasa tsy maintsy hoe nahita izany ilay izy. Nefa ny tena mba nandany an'ilay karazana produit mba hoe vidividiana teny amin'ny mpivarotra ireny. Izay aloha tsy haiko hoe mety hoe ilay produit avy any amin'ny mpivarotra ve izany ry zareo mety hoe sao dia misy tsy tena normal sa hoe mety zahako mihitsy izany tsy mahay. Nefa ny tena mba mividividy an'ilay mba tsaratsara ihany izany e. Mba lazain'ilay mpivarotra hoe mba nety ilay izy dia mba ny tena mba te hanandrana frisé nefa inona koa nandamoaka akory ilay izy avy eo, tsy hitako izay fandehany. Dia namboarina, nandramana, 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 ny courant lany, ny fotoana lany. Ny tena nefa mba te ho mbolambola sy jejojejo ihany koa ato amin'ny Facebook hoe mba te hanao frisé volo, jerenareo fa rehefa frisé volo jereko raha tsy lasa nampime be. Zao ve rangahy ilay frisé amin'ilay izy, zao lasa fri-fri-frizy fotsiny, zao ve dia maharary hozy nareo? Tsy haiko mihitsy hoe nefa matetika rehefa any amin'ilay mpanao coiffure sy any amin'ny salon de beauté ireny dia mba tsaratsara sy mivoaka tsara ihany ilay izy e. Tena nefa rehefa ato an-trano izay no tsy mazava aminahy. Ny mampalahelo ihany koa ry zareo ianao rehefa mba manontanontany an'ilay any amin'ny mpanao volo sy ny anona dia tsy tenenin-dry zareo ilay sopapa amin'ilay izy fa satria nareo mba tiany mantsy ianao ilay mba hoe mandeha mankany amin-dry zareo dia mba ianao no lany vola nefa tena mba mianatra kahihatra izany mba hoe ato an-tanàna ihany dia efa milamina e. Izao no niafaran'ilay izy. Zay ry zareo a, tena tsy vita ilay izy fa mba misy endriko kely koa izany indraindray ny fiainana fa tsy voatery hoe tsy maintsy hoe maharesy foana ny tena, tsy maintsy mba hoe misy ihany koa ilay mba latsaka any anaty lava. Jereo ange k'ala e, namerina, namerina, namerina tsy mety fa misaringotra foana, misaringotra foana. Izay ilay fiainana tsy voatery hoe mahomby foana ny fiainana fa mba misy ihany koa mba latsaka anaty lavaka nefa kosa mba hoe maka lesona isika raha hoe latsaka anaty lavaka dia mitady zavatra mahasoa kokoa. Inona no tokony atao mba hampivoaka anazy? Any amin'ny vidéo hafa any ry zareo dia nisy nanao frisé ihany kosa fa ela aloha ilay izy vao vita e, nety ihany ilay izy fa tsy ity volo ity fa ity aloha efa tsotsotra teo dia izay. Bisous!